Yes, original bagarre. Hatrany am-boalohany fitiavantsika roky, ma baby yo, de fitiavana mamy de nitamby zanikineny yo, na nandalo reo sedra namparary ny fo, tatina hatrela de lasa teny avokoa, de nitazona ny voady zay ny fanaovanareo mba tsoravan'ny hafa ny fitiavantsika ro. Na dia maro ireo mpanakora fa ny antsika efa fatomaty, de le fitiny tsorava mora fa fitiavantsika ro ny kamandra-maty. Andaniko ny fiainako ny siseo anilanao, ka matokisana malalako fa eto foana zaho anao. Yes. Hatrizay, hatrizay, baby yo, fitiavantsika ro mia matotry, na misy adiady vao mahay mafy orina fa mitana ny voady. Tanjona ray ihany, voady ray ihany, teny ray ihany zay vokatry ny fo, de zaho tianao tatana love, zaho teny love aminao, teny mamy zay vokatry ny fo, de zaho tianao. Na dia maro ireo mpanakora fa ny antsika efa fatomaty, de le fitiny tsorava mora fa fitiavantsika ro ny kamandra-maty. Andaniko ny fiainako ny siseo anilanao, ka matokisana malalako fa eto foana zaho anao. Tambitamby teny mamisa minitra zany mitsoala ty afizako anao, baby yo, no sady tsy maditra, na misy manadala anazy any fa izy ndray tsy makalagy, mitazona ny vaty sy ny teny zay ny fanaovany, de le hoe tiako ianao, tiako mandramaty, tiako ianao ravady. Za izy nene. Dédicace ho an'izay galy zay. Original bagarre. Mario Izermane. Real love.